Naliana anay nakaty hoe mba hoe zaza manahoana zany zazakely dia navanon-doza izany fa tena tsy mety a, tena tsy mety. Arakaraky ny fahenoanay an'ilay izy aloha zanak'olona sahirana ireny zaza ireny hono satria misy mpivarotra trondro zao miaraka aminay ao a, dia sahirana ireny zaza roalahy ireny, dia ireny zaza ireny anefa lazain'ilay olona fa miara-milalao amin'ilay zazakely novonoiny ireo fa tsy ilay taiza aloha fiheverako azy fa ilay zaza mihitsy no efa tena Tsy any intsony, tsy any intsony tsika zany amizao. Tena fa trop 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 trop. Tena ohatran'ny mampahonena hoa raha zanaka malagasy kely ohatr'ireny mahavita ohatran'ireny fa za tena rotsa-dranomaso fa za koa mantsy efa maty anaka tamin'ireny vonoan'olona ireny ny zanako dia ohatran'ny mampahonena hoe tena afa fanahin'ny devoly ve no tafiditra ao amin'ilay zaza sa tsy lohan'olombelona intsony fa tena mampahonena ny ohatran'ireny. Le fahitan-javatra amin'ny fahitalavitra sy le tantara gasy sy ny tantara anona ity mihitsy no mety manitatra ny lohany ny ankizy. Raha hitako amin'ny hoe tsy hoe ny fitazanao azy hoe mitaiza an'le zaza manaraka an'io foana ianao an, foana ny zanakao. Fa ny ahy aloha dia ohatran'ny hoe ny fitaizako ny zanako izany hoe ohatran'ny hoe tsy tia an'io zavatra io aho. Dia tsy mba tia an'ireny le film hatramin'ny nisian'io film gasy io ary aho dia ohatran'ny tsy tiako e. Hoe ity zavatra ity an, mitarika ny ankizy amin'ny zavatra ratsy ity. Dia ao anatin'iny an, dia lasa ianarana iny dia ataony.